Salama dole. Amin'ny invité du jour rapiso amin'ny Real TV zany ny débat fanapahalozan-kevitra moa zany na fifandonana amin'ny Koto sy I Paul RABARY. Raiky ty zany rapitso alatsinaina firy zany. Dimy amby roapolo ny volana septambra amin'ny sivy alina. Fa mbola tsy matsivoako ihany ngamba ny fanamafisana ataon'ny Real TV sy ny flyer ny Madagascar. Hitako le vidéo nataon'ny Koto maraina teo momba amin'ny hoe ny fanaovana invité miaraka amin'ny amin'ny Madagascar zany amin'ny Real TV miaraka amin'ny Paul RABARY. De mifandray amin'izay ny zavatra ho resahako eto koa androany. Raha ohatra ka alaintsika fohifohy araka le voalazako maliny hoe raha ohatra ianao aho ka malala na manana fahalalana amin'io teorian'ny Darwin io dia mazava aminao amin'ny ankapobeny ny zavatra mitranga ao anatina fiarahamonina anankiray. Izany teorian'ny Darwin zany mantsiny dia voafakafaka anatin'izany ny resaka hoe teoriana évolution na ny natural selection, ny survival of the fittest, zany hoe zay mifity zay mahatanteraka ny fepetra takin'ny fiainana eto ambonin'ny tany any zany ny survivre sy mandroso. Fa raha tsy mifity ianao zany de mety manjavona ho azy eo ianao zany tsy araka tsy ampozinao akory ny zavatra mitranga. Anatin'izany teorian'ny Darwin zany nresaka hoe competition, zany hoe amin'ny fiainana zany ny species. I bokyn'ny Darwin io zany dia ho an'izay lina azonao jerena amin'ny Google zany ny hoe origin of species, zany hoe ny andohan'ny espèce zany ny olona anatin'izay koa. Dia rehefa manana bazina fahalalana amin'izay ianao dia miainga avy amin'izay zany ny fahalalana entinao manao karazana interprétation amina zavatra mitranga eto ambonin'ny tany eto. Anatin'izany ny competition, ny adaptation, ahoana marina ny firafitry ny fiarahamonina, ahoana marina ny firafitry ny olombelona, ahoana marina ny toetoetry ny biby, maninona zaho no ohatran'izao, maninona anao no ohatran'io, maninona ny firenena ohatran'izatsy no ohatran'izao, dia misy fanazavana daholo zany zay rehetrarehetra zay ary misy antony na tonga an'izany rehetrarehetra zany. Amin'ny ankapobeny manko ny tsika olombelona de ty ny bazy mamaritra ny antsika olombelona. Antsika olombelona we love pleasure, we try to avoid pain, zany hoe tiatsika ny zavatra mahafinaritra, zavatra tsy mitondra fanaitainana, zavatra mitondra fahasambarana, zavatra mitondra fifaliana. Fa ezahantsika ialana kosa zavatra mety mitondra problema na fanafitohinana na zavatra tsy fahalavoana rary zany. Izany toetra izany dia tsy ny olombelona ihany no manana an'izay toetoetra ohatran'izany fa ny biby rehetra mananaina ihany koa, na voay io na saka io na ny bibilava io dia manana zay toetoetra zay. Ka raha ohatra ianao zany ka malala tsara zay le fomba fisainana siantifika na ny critical thinking io zany dia mazava aminao zany rehefa misy toejavatra mitranga anankiray dia manana fitaovana ianao zany entinao mamakafaka sy mandinika ny zava-misy.
De mandeha matsy ny resa be indrindra raha makasika an'le hoe ny fanoanana zany ataoko hoe makasika ny izay fanoanana ohatra hoe misy zany a misy mako zany amin'izao a misy ny olona maneho hevitra hoe Andry Rajoelina ohatra izy io zareo hoe olona tsy nianatra de ianao ve ohatran'ry Paul Rabary zany hoe ohatra olona sosiôlôgy de ianao ve dia manohana ny Andry Rajoelina zay ozanao olona tsy nianatra nefa mazava be any e ary mazava tsara fa anatin'ny fiarahamonina zay hitatsika dia tsy voatery nianatra ny olona anankiray vo manana fahalalana vo mahazo onondraha ozy tsika mahay azy zay zany akory tsy midika hoe tsy ilaina ny fianarana fa misy ny olona mety hoe nianatra fa tsy mahazo onondraha tsy manana nytsony hoe filôzofia na ny nytsony hoe philosophy of life fa misy kosa nefa ny olona na de tsy nianatra ny lazainy hoe tsy manana diplôma zany tsy nandalo université na ohatran'izany fa mahazo onondraha zany hoe mahay mamakafaka mahay mandinika ary mampiasan'izany a amin'ny zavatra ataony a andavanandro ka ho izaho androany hoe satria manko ny anatin'ny vidéo ny anao koto miteny hoe mangataka elemanao zany de hoy zaho hoe ataovy matevitevina mihitsy tokoa ny elemanao a raha iresaka amin'izany sosiôlôgy zany fa zany sosiôlôgy zany a de olona mpandinika fiarahamonina mahalala ny fandehan-javatra misy io de miankina amin'izay a no akany décision miankina amin'izay a no andraisan'ny fanapaha-kevitra hoe mirona makatsy ty zavatra ty na mirona makary ty zavatra tya raha hoarina amin'ny zavatra nisy taloha na hoarina amin'ny zavatra hoe aiza no mety andehanany ty zavatra ity ary za aloha mahita manana ihany tsika malagasy manana ny olo ohatrany hoe sosiôlôgy ohatran'ireny tanatin'izany any zao ry saran-driamanjato moa sady mpivavaka izy a fa sady nanmina ao fa nanao sady nanao resaka siance sosial ihany koa izy ry manandafira kotonorina io koa zao ry reto Paul Rabary io a ary efa ministry ny fampianarana any izy noho zany a tsy karazan'olona mananao foana ny olo ohatran'ireny fa malala ny zavatra taony zay ny karazana fanadiadiana tsotsotra momba an'izay de base mety ho ataonareo zay dia ho an'ny vahoaka ho an'ny olona miaino fa ho an'ny olona mijery a de ny olona mahay mamakafaka ny olona mahay mandalina fa amintsika mankony a indrindra fa amin'izao vanim-potoanany fanaovana fampielezan-kevitra zao a dia hitataratra ihany koa ndraindray le hoe rehefa tsy mitovy fihevitra aminao le olona na rehefa tsy mitomba fomba fijery aminao le olona de hoe diso mety samy manana ny marina aminy io mety ny fihevitra anao mety hafa ny fiheviny a arakaraka ny fahalalana zay nananany arakaraka ny background zany a sy ny zavatra hitany mahakasika an'izay fa raha ohatra amiko manokana fotsiny aloha atreto aho ary efa lazaiko zay ombienyombieny amin'ireo namako zay manodidina anahy de ho za hoe Andry Rajoelina ihany hoa no lany io Andry Rajoelina ihany no lany io itoy ny resadresakitsika tsy maintsy isy karazana vidéo fofoy atao atoato ka de efa mivona anareo ho anareo zay lina de eo a ho anareo zay tsy mahatanty a dia tsofina rano fa afana izy ty atoato a samy maneho hevitra aloha ny hevitra anao ka iady a samy hitondra ny anjara biriky tsikatsika fa nitanjona any de raha ihany inona no anjara biriky tsaratsara hoentina amin'ilay Madagasikara rapitso veloma tompoko.